Mbola miarahaba antsika indray aho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo dia manonona ny fitombon'ny fahasoavana sy ny fiadanany ao amintsika satria manome fahasoavana sy fiadanana izy fa mbola sitrapony hitombo izany ka dia anisan'ny mahatonga antsika afaka mitombo dia ny fibanjinana fibanjinana an'i Jesosy Kristy dia ny lohahevitra androany dia mibanjina an'i Jesosy Kristy ao anaty fihazakazahana. Paoly Apostoly dia nilaza an'izay mihitsy hoe manana fihazakazahana isika izay ataontsika ary misy vavolombelona maro manodidina antsika. Anatin'izay fihazakazahana izay izy dia mijery an'i Jesosy isika ilay tompon'ny finoantsika sy mpanefa izany. Eo amin'ny fiainantsika rehetra samy manana tanjona. Samy mba manana tanjona tiana ho tratrarina daholo. Dia samy manana ny fomba ho ataontsika ao anatin'izany hoe atratrarina ilay tanjona izany. Dia ao anatin'io fatratrarina ny tanjona io an, dia tahaka ny mpihazakazaka isika. Misy ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe point de départ, toerana hiaingàna, dia avy eo an, toerana atongavana. Raha ohatra ny olona tsy mahalala akory hoe avy aiza ny miainga dia hatraiza ilay tanjoko an, dia tsy ho tody amin'izay mba irin'ny fony izy. Manana tanjona ianao io. Misy ny tanjona fohy ezaka, misy ny lavitr'ezaka. Ny hetahetanao dia ho tratranao haingana ilay izy. Dia izay mahatonga antsika miresaka momba ny hoe mihazakazaka. Ary ny Tompo tokoa dia mamporisika antsika tsy hitaredretra amin'ny fanarahana Azy, tsy hitaredretra amin'izay zavatra ataontsika. Ary na izy aza efa niteny fa na izy tenany koa aza dia nanambara hoe ho avy faingana aho, izany hoe fomban'Andriamanitra mihitsy io. Indraindray tsika mieritreritra hoe ela be izy izany, fa za milaza aminao fa ho an'izay matoky dia tonga faingana ny fidiran'Andriamanitra an-tsehatra eo amin'ny fiainanao. Ary ho an'izay milaza koa hoe ah mbola ho ela ny fiavian'ny Tompo, aza adino foana fa Izy efa niteny hoe ho avy faingana. Tsy azo anampiana, tsy azo analana izany teny izany. Ankehitriny ary ianao dia tompoko hihazakazaka faingana ho amin'ny tanjona. Ary mampahery anao sahady aho fa vitanao io rehefa mibanjina an'i Jesosy Kristy ianao. Raha ohatra ny olona anankiray mihazakazaka, Entin'ny tahotra izy, dia sady mihazakazaka izy no miondrika, dia vao mainka ary mianjera. Na vao mainka koa midona amin'ny zavatra eo aloha ny lohany. Fa ny mpihazakazaka raha ny tena izy dia ilay faritra atongavana, ilay toerana atongavana. Tsy miala amin'iny ny fijeriny, mifantoka amin'iny izy. Ary indraindray aza mbola tsy manomboka akory lay fanairana hoe lasa amin'izay de efa tonga de ataony mifantoka be ao anatin'ny fony mihitsy lay tanjona. De zao zavatra ambarako aminao, aza lay zavatra irinao no ataonao mibahana fa andramo anie banjino Jesosy. Teo aloha tsika de niresaka momba ny hoe mibanjina azy lay famonjena, loharanom-pamonjena. Tsy mitanondrika izany fa mitraka satria nasandratr'Andriamanitra izy ary tsisy mpamonjy afa-tsy izy. Fa androany dia ao anatin'ny hazakazaka. Dia teo aloha izany dia tsy mihetsika tsika fa mibanjina azy. Fa ny androany ao anatin'ny hazakazaka izay ataontsika, ao anatin'ny ezaka izay ataontsika dia mifantoka amin'i Jesosy ny masontsika, ny finoantsika, ny fontsika, ny eritreritritsika dia mifantoka amin'i Jesosy. Rehefa mifantoka aminy tsika dia lasa misy fifandraisana mitohy eo amintsika sy izy. Dia rehefa misy an'izay fifandraisana mitohy izay dia misy hery miampita. Ary ilay hery efa nataony ao anatintsika dia manjary miasa rehefa mibanjina an'i Jesosy isika. Raha vao tsy mibanjina an'i Jesosy isika dia hiovaova foana ny hery manosika antsika. Indraindray mirida antsika tsy araka ny tokony ho izy dia tsy ho tonga amin'ilay tanjona. Indraindray mety mivily lalana isika. Indraindray tonga amin'ilay fitenin'ny olona hoe tsy ao anaty piste. Dia tonga ny fiteny hoe disqualifié. Fa rehefa mibanjina an'i Jesosy tsika. Dia ao anatin'ilay tena faritra tandrify antsika tsara, tsy miherikerika, tsy variana mifantoka amin'ny zavatra hafa. Izany akory tsy midika hoe tsy manao na inona na inona, fa ny tena izy hoe n'inon'inona ataonareo, na amin'ny teny na amin'ny asa, ataovy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Ao amin'ny fiainantsika, rehefa miteny izy hoe miravoravoa amin'i Jehovah ianao, dia omeny anao izay irin'ny fonao. Fa ilay miravoravo anie dia mifaly sady atao antom-pifaliana mihitsy izy, ankafizina mihitsy ilay fifandraisana aminy. Manompo azy koa dia manompo am-pifaliana. Ao anatin'ny hazakazaka izay ataontsika, mibanjina an'i Kristy isika, dia tahaka ny hitantsika mihitsy ilay tanany misintona antsika makeny aminy. Fa ny tena marina anie dia izy no tanjona. Izy mihitsy no tanjona. Ilay zavatra azontsika eny an-dalana eny, eny antsefatsefany eny, endriky ny fitiavany daholo, endriky ny fahasoavany. Ary na ny olana lalovantsika koa ary, dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, ny zavatra rehetra miara-miasa hahasoa izay tia an'Andriamanitra. Rehefa mibanjina an'i Jesosy Kristy ianao, ao anatinao foana ny amin'ny fitiavany anao, ny famonjeny anao, ny maha sarobidy anao eo anatrehany, ny amin'izy mihevitra anao, izy nampanantena hoe hanome saina anao aho dia hanorina ny lalana tokony halehanao. Izy ilay nanambara koa raha sendra misy tanjona lavitr'ezaka. Tahaka an'ireny olona manao marathon ireny. Mahita tsika ary indraindray tsika mieritreritra mihitsy ahoana moa ny hahavitana an'izany. Olona manao hazakazaka 45 kilometatra. Ary ny zavatra mahavariana dia izao, olona lazaintsika kely endaka, tena le marotsaka kely ohatran'ny Etiopiana, hoy tsika ohatran'ny olona tsy ampy sakafo aza le izy. Nefa dia ry zareo mihitsy mahavita an'ilay hazakazaka. Inona no mahatonga an'izay? Fibanjinana an'ilay tanjona efa ao an-tsainy sahady ny amin'ilay toerana ho tratrariny ary amin'iny fotoana iny dia tena faly izy satria mahazo fandresena. Za miteny anao, tsy hoe rehefa maika ianao dia lasa lavitra, tsy hoe rehefa mikorapaka ianao dia lasa lavitra, fa rehefa mibanjina an'i Jesosy Kristy ianao, Izy no manome anao ny fiteny rythme anao amin'ny fiainanao. Isika rehetra eto samy manana ny maha isika antsika ary Jesosy koa dia mitondra antsika araka ny amin'ny maha isika antsika. Aza mijery ny hafa, aza aza variana mijery ny fihazakazaky ny hafa. Aza adino koa anefa hoe fantaro ny zavatra rehetra dia azony mafy izay tsara. Afaka maka lesona ianao amin'ny fihazakazaky ny hafa fa tsy variana hijery na hianatra ny fihazakazaky ny hafa fa ianao hihazakazaka ianao ary ho tantanan'i Jesosy ianao amin'ny rythme anao. Ny finoana ny finoanao dia asain'ny Tompo hiainanao tahaka ny hoe hafa ny endrika niainan'i Petera azy, hafa ny ny endrika niainan'i Jaona azy. Ireo mpaminany, misy mpanoratra izy ireo, misy mpandahateny izy ireo, ireo mpanompon'Andriamanitra maro hitanao, samy misy endrika samihafa daholo ny amin'ny fomba anatanterahany ny fihazakazahany. Ianao koa fantatr'i Jesosy tsara ianao. Dia tahaka miteny aminao Izy androany hoe, aza matahotra ianao anaka. Aza matahotra ianao, fantatro ianao dia hanampy anao afaka hihazakazaka amin'ny rythme mamety anao. amin'ny fomba mamety anao. Aza mihazakazaka amin'ny tongotry ny hafa, ambonin'ny tongotry ny hafa. Aza mianatra loatra ny famindran'ny hafa. Zara mizara aminao dia mba misy ny fomba fihazakazahako. Tsy voatery mety aminao ilay izy. Ny anjaranao fotsiny dia mandray lesona ianao amin'izay hitanao ety ivelany fa ianao io fantatry ny Tompo manokana. Ny fiainana kristianina dia fifandraisana manokana. Relation personnelle aminao sy Jesosy Kristy dia izay fifandraisanao aminy izay no mahatonga anao afaka hihazakazaka dia ho tonga amin'ny tanjonao ianao na ilay tanjonao lavitr'ezaka na ilay tanjonao fohy ezaka mibanjina an'i Jesosy Kristy ianao ahefa ianao ahavita ianao an dia ho tonga amin'ny tanjona tianao ho tratrarina. Dia hitombo ao aminao anie ary hahavokatra ao aminao ny teny momba anao ny Tompo amin'ny herin'ny Fanahy Masina izay omeny anao hitarika anao. Hanoro lalana anao ary hampahery anao. Misaotra tompoko.